Yeah. Feno onde négative eny amin'ny tambazotra, vony olona zaza 5 taona monja de vo olana. Tsy mia tsara ny olona fa vao maika mia ratsy. Tsisy hoe mpivavaka de tsy ho voatsatokantsy fa nahoana loatra ny ety Dago imanja tiana feno religion kanefa anjakany faratsiny. Tsy nyteny akifa ny tena no nitoriana de normal ny zava-misy satria ny trondro tsy hay anidina mihitsy sady azo amidy. Tsisy zava-miova, tsy ny vokatra no olana fa niany amin'ny source. Inona no antony mahatonga atsika ifandratra kana vola 2000 azandatsana aina ny natioran'olombelona mihitsy ny ratsy identité voaozona tsy mahay raha tsy mandatradra. Tsisy mahay manao ny tsara, tsisy mitady an'Andriamanitra fa samy ebo manambava miatsara vela tsy daholo ry tavany maimbo fahafatesana vao misokatra amin'ny vavany. Ah, tsisy mahay misafidy ny fiainany, yeah, voaozona ho andevo ny ota amin'ny lalao fahafatesany, yeah. Na misy ranonaina fa leo no mana maloto de tsy samy taraina rehefa indro marary kibo lany aiky Paoly amin'ny asa nofo manafaka ny tenany ota. Kristy no ivo, Jesosy Kristy manenga hafa mihitsy sady olombelona no Andriamanitra tsy karatsika. Ny fanany no mila mitoetra anatsika fa raha tsy izay ny fiarahamonitsika lesy tsisy fiky. Ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana ny rainy. Tsy miezaka ny miova fa mila teraky indray. Tsy maika ny asa fa mitoetra ny finoany de zay saky forcé mino fa tosiko ny fitiavany ray. Ny ratsy tsy mila tsaraina fa hombona ny fahatsarana amin'ny finoana no isehony. Torio Jesosy Kristy ny filazantsara, fifandraisan'olombelona misy fanantenana ao amin'ny Kristy ihany. Fifandraisan'olombelona misy fanantenana ao amin'ny Kristy ihany zay, yeah, ao amin'ny Kristy ihany zay. Maty satria tafisaraka tamin'Andriamanitra tompon'ny fiainana de tahaka ny faty rehetra ihany, mialoha miamaimbo miaratsy izy. Ny faratsiana efa misy foana hatrizay fa izay manaiky fa mila mpamonjy anafaka azy amin'io tena ny fahafatesana io ihany no afaka mandray sy migoka ny fiainana izay efa nomeny Jesosy Kristy azy tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty, yeah. Ny amseho eny aminy fiainana be dehibe ao amin'ny Kristy, tsy izy intsony fa i Kristy, yeah. Christian lifestyle, nigga.